mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Miarahaba antsika rehefa tratra ity alatsinainy fa iraika amby roapolo ny volana oktobra ity. Ny mofinaina voalahatra antsika dia ny filazan'ny tsaramassina araka ny jaona toko faraika amby roapolo, jaona toko faraika amby roapolo andiny fa 5 ka hatramin'ny 7 jaona toko faraika amby roapolo andiny fa 5 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa nisakafo izy ireo dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera: ry Simona zanak'i Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavany reto? Hoy izy taminy: eny tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: fano ary ny ondrikeliko. Hoy indray izy taminy fandrony: ry Simona zanak'i Jaona, moa tiava ianao? Dia hoy izy taminy: eny tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: andraso ary ny ondriko. Izy fanotelony: ry Simona zanak'i Jaona, moa tiava ianao? Dia nalahelo Petera satria izy niteny intelo taminy hoe moa tiava ianao. Ka hoy izy taminy: tompoko, ianao mahalala ny zavatra rehetra, fantatro fa tianao aho. Hoy Jesosy taminy: fano ary ny ondriko. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha mbola tanora ianao dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao, fa rehefa antitra kosa ianao dia hanatsotra ny tananao ary lokafa no hanikina anao ka hitondranao amin'izay tsy tianao. Ary izany no nolazainy mba hanambarany fomba ny fahafatesana izay ankarazana an'Andriamanitra. Ary rehefa voalazana izany dia hoy izy taminy: manaraha. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ary rehefa voalazana izany dia hoy Jesosy tamin'ny Petera: manaraha. Inona avy koa no voalazan'i Jesosy tamin'ny Petera ka nahatonga an'i Jesosy niteny tamin'ny Petera hoe manaraha? Mamaly ity fanontaniana ity izany hoe inona ny zavatra lazain'i Jesosy amintsika mba ka hiteninany amintsika ao aorianan'izay hoe manaraha? Na koa azo avadika ny fanontaniana na atao tsotsotra kokoa, inona ny zavatra andrasan'i Jesosy, inona ny zava-tenenin'i Jesosy amin'ny olona izay teneniny hoe avia manaraka? Inona no andrasana amin'izany olona mpanaraka an'i Jesosy zany, mpanara-dian'i Jesosy zany? Miandry inona avy amin'izany moa Jesosy? Miandry inona avy amintsika Jesosy? Itsika izay tononona hoe mpino, tononona hoe mpanaraka ny Kristy, dia inona no andrasan'i Jesosy amintsika? Zavatra roa mazava tsara io no avalony io fanontaniana, mamaly io fanontaniana io. Jesosy nametra fanontaniana tamin'ny Petera, intelo be zao: ry Simona zanak'i Jaona, na ry Simona Bar Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavany reto? Intelo Jesosy nametraka izay fanontaniana izay. Fa maninona ny hoe ny fitiavan'ny Petera takian'i Jesosy ho mihoatra noho ny fitiavan'ireo hafa rehetra ireo? Ahoana no hitakian'i Jesosy an'izany amin'ny Petera? Fa angatsy ampy Jesosy no teny hoe moa tiava ianao, fitiavanao avy eto Petera mitovy amin'ny fitiavany reto na ahoana? Satria Petera dia hitarika, Petera mpitarika, Petera hitan'i Jesosy, hitan'ireo mpianatrareo ny fahalemeny. Namadika an'i Jesosy izy, mazava tsara, nilazan'izany daholo ny filazany tsara, sinoptika na ny filazany tsara araka ny Jaona koa raha moa na tsy mivantana aza. Namadika an'i Jesosy Petera, hitan'ny mpianatra izany. Noho izany dia nametra-panontaniana amin'ny Petera Jesosy hoe tokony ho hitan'ireto mpianatra ireto, fa lehibe lavitra noho ny fitiavan'ireo mpianatra ireo ny fitiavanao, satria ireo mpianatra ireo tsy namadika tahaka an'izay nataonao. Noho izany dia fijoroana vavolombelona andrasana aminao dia zao: satria ianao nitarika, ianao ny zokony, ianao ny lehibe, ianao modely, dia zao tokony asehonao amin'reto mpianatra reto, reto namanao reto, fa lehibe lavitra noho ny fitiavanao, fitiavan'ireto ay ny fitiavanao ahy. Dia mivaly tenin'ny Petera mazava ho azy tsotra be: eny tompoko, fantatro fa tianao aho.
Petera tsy namara manao hoe fantatrao fa mihoatra noho ny fitiavako, fantatrao fa mihoatra noho ny fitiavanareo mpianatra reo ve Petera tsy niteny mihitsy. Petera tsy niteny mihitsy ejenao koa ve Jesosy de toron'izany, ianona anke tsy tianao akory, ianona tsy tianao akory, za tena tianao. Fa mivaly tenin'ny Petera tsotra be mihitsy, fantatrao tompo, fantatrao fa tianao a. Petera tsy nahafantatra ny fatra ny fitiavany namany any Jesosy. Fa raha amintsika karazan'olona somary kevikevoka ankehitriny tony de teny mihitsy manao hoe ianona ve Jesosy tsy de tianao mihitsy iny ara-nge mananona anao, iny ara-nge zao fa za tianao a. Petera dia tsy mipetraka tsy nitsara na inona mihitsy am'izay mety hoe toerana nametrahan'ny tompony hafa. Fa zao hoy Petera manao hoe tsy mampaninona azy zay fatra ny fitiavan'ireo Jesosy a. Tsy mampaninona mihitsy fa izao fotsiny tiako ambara aminao, tianao a. Ravako inona moa zany ary ny toetran'ny olona tao amin'ny Jesosy anaraka azy, ny olona tian'i Jesosy. Ny olona tian'i Jesosy, zay ny tenenin'i Jesosy manao hoe avy manaraka, tsy mpanaraka ny tompo zay tsy tian'ny tompo. Inona moa hoe tian'ny tompo? Tian'ny tompo de ny olona makatony ny teniny, manao ny sitrapony. Ny fepetra voalohany na ny zavatra andrasan'ny tompo amintsika zany izay tononona hoe mpanaraka azy a de ny fijoroana vavolombelona fa tian'i Jesosy tsika. Manaraka an'i Jesosy tsika tsy amy lafiny materiel hoe te hahazo zavatra, tsy manaraka an'i Jesosy amy lafiny filan-javatra. Am'izao rehetratsika zao moa betsaka ny ndrentsika mitonona kristianina misaotra an'Andriamanitra tsika fa fahasoavana zany. Fa ny tsy tokony adorana de zao tsy izay mitonona hoe kristianina akory de kristianina tokoa. Tsy afaka mitsara an'izany aloha tsika mazava ho azy. Martin Luther de niteny an'izany. Manao hoe tsika tsy afaka mitsara mihitsy ny hoe iza ny kristianina, iza ny tsy kristianina raha ao anatin'ny fiangonana. Satria Martin Luther dia avy any tao anatin'ny tontolon'ny moyen âge, niaina tsara n'zany hoe fanavahana zany, niaina n'zany fahefa-piangonana tamin'ny fotoanany moyen âge zany a, ka fiangonana tam'zany fotoana zany de afaka nanavaka mihitsy hoe ianao tsy izy, ianao izy. Fa Martin Luther no nanome fahamaritana mazava tsara mihitsy manao hoe ny antsoina hoe fiangonana nge de zay mino an'i Kristy, zay nitonona hoe kristianina, zay niteny hoe za de mino an'i Jesosy, zay ny atao hoe fiangonana. Na iza na izy ao anatin'io trano fiangonana io ka nitonona hoe za mino an'i Jesosy de fiangonana izy hoy Martin Luther. Zay le boribory lehibe anankiray ho Martin Luther zay toy ny boribory iombona ny kristianina rehetra ka io boribory hita maso io de ny trano fiangonana. Saingy hoy Martin Luther manao hoe amin'io boribory lehibe io zany hoe am'ireo kristianina be de be mitonona ho kristianina reo de misy kosa tononon'ny tompo ho kristianina. Itsika manonona ny tenantsika ho kristianina, ary zany tokoa tsika. Fa ny tompo koa de manonona atsika ho kristianina ho Martin Luther. Zany hoe ao anatin'io boribory lehibe io de misy boribory kely izay tenany Kristy marina tokoa. Io tenany Kristy marina tokoa io de Kristy ihany mahafantatra azy ho Martin Luther. Zany hoe itsika tsy tena mahafantatra hoe iza marina ny tena fiangonana, ary tsy anjarantsika zany ho Martin Luther. Na Saint Augustin koa mbola namafy an'izany am'le asa soratra lehibe momba an'le hoe les deux cités. No hoe tsy tsika akory no afaka manondro hoe raha anona tsy izy, raha anona izy hoy Martin Luther, fa ny tompo ihany mahafantatra hoe ireto ny tenako ety an'ity zao tontolo zao ty, ireto ny tena fiangonana, ireto ilay mpanaraka, ireto ilay tena tia, ireto kosa de zao mety ho filan-javatra. Tsy afaka mamantatritsika mihitsy marina fa tsy afaka mitsaritsika zany manao hoe ry an'ny de manaraka ny tompo fotsiny noho ny filan-javatra. Tsy afaka mitsara an'izany sika, fa afaka mandiny tena kosa isika manao hoe za ve mpanaraka ny tompo marina, fa raha tena mpanaraka ny tompo de ny antony anarahako ny Kristy de ny fitiavako azy. Tsy misy kajikajy mihitsy hoe za tompo dia izao na izao. Ny perikopantsika tamin'ny omaly ny alahady de momba ny Joba. Joba izay
satria Joba de niteny tamin'Andriamanitra, Satana de niteny tamin'ny tompo, tamin'ny Jehovah manao hoe Joba nge menao zavatra be de be, materialista nge hoe menao zanaka tsara tarehy izy, menao tany izy, menao vady izy, menao voninahitra izy, ataonao tian'ny olo izy, kaizany tsy anarahany anao, mazava ho azy, manaraka anao izy, tianao izy, satria menao an'izany rehetra zany. Fa rehefa tsy menao an'izany rehetra zany izy de jerenao tsara fa hiala izy. Zany hoe ny antony ny anarahany Joba anao de zao intérêt, tianao izy, manaraka anao satria omenao azy zay ilainy. Fa raha esorinao aminy zay ilainy de mino ahy ianao fa hiala aminao Joba. Hoy Satana mantsy an'Andriamanitra. Ary dia mety misy karazan'olona tahaka zany ve kristiana, hoe ny antony anarahana ny tompo de hoe noho ny olany ihany vetivety ihany, noho ny zava-manahirana anazy ihany, noho ny mahaporitra azy ihany. Tsy ajarantsika ny mitsara zany fanjaran'ny tsirairay ny mamaly fanontaniana hoe za tompo manaraka anao, za tompo mpino, ary ny antony arahako anao de satria tianao. Raha toa ka mijery lay voambolana ampiasain'ny Jaona isika, efa andresantsika teto mofinahy ataona vitsivitsy laza zay, no hoe mampieritreritra ny tijona to faharoapolo ty ao amin'ny filazantsara dia misy matoanteny na verbe anakiroa ilazana ny matoanteny hoe ty na mity. Misy ihany any amin'ny septante ny matoanteny antsoina hoe orao, zay nazahoana ny matoanteny orao zay mity ihany voambolana fantatry ny septante io, nazahoana ny fitiavana ataontsika hoe eros zay va amin'ny teny hoe orao. Io matoanteny io na i verbe io tsy hita ao amin'ny testamentra vaovao akory, fa hita any amin'ny septante, fa fitiavana na mity amin'ny fitiavana ara-nofo no heviny. Tsy hoe diso akory izy, tsy hoe fitiavana tsy hoe diso akory, fa fitiavana miainga amin'ny ara-nofo, fitiavana tiako satria mahafinaritra, tiako satria tsara, tiako satria zay le fitiavana ara-nofo, fitiavana ateraky ny fitiavan'ny vatana. Raha ohatra moa ka jerevantsika amin'ny teolôjian'ny Paoly, Tesalona voalohany toko fahadimy andiny fahatelo amby roapolo de misy ataontsika hoe hierarchie na tanatohatra tsara ny olona, de lay olombelona nofo no aty ambany indrindra, lay olombelona nofo na lay olombelona vatana, lay olombelona soma, zay io farany ambany io. Ka ilay eros de tsinona akory teo amin'ny grika fa lay olombelona zay tia amin'ny alalan'ny endrika ivelany na vatana ihany, fihetseham-po zany io. Tsy hoe tsy fitiavana io akory fa fitiavana zay sokajian'ny grika ho fitiavana tsotra ihany, zava-dehibe izay. Fa ny faharoa de zao, ny matoanteny faharoa de ampiasainy io ndray de matetika ampiasain'ny Jaona, sy ampiasain'ny filazantsara, ampiasain'ny Paoly koa aza amin'ny sorany, de ray matoanteny hoe agapao, izay nazahoana lay hoe fity agape. Dia eto amin'ny teadiny to am-piaratanantsika ity de zao mampiasa ny voambolana hoe agapao io Jaona eto. Ny fity agapao na mity amin'ny matoanteny agapao na mity amin'ny fity agape de fitiavana zay ambony de ambony tokoa. Io dia lay fitiavan'ny fanahy, io lay fitiavan'ny fanahy, io lay fitiavana tsara indrindra, io le fitiavana hoe tiako anao na de zao aza, tiako anao na de tsy tia aza, tiako anao na de tsy mahazo tombontsoa ninina aminao mihitsy tiako anao na de zao aza de tiako foana ianao. Zay le agapao, fitiavana tsisy takalony, fitiavana tsy miandrona inona na inona, zay oarin'ny filazantsara amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Andriamanitra ny tiatsika amin'ny fity agape. Fa le fitiavana faharoa zay atonotony zany efa fitiavana fahatelo ry ambony ery, fa ny fitiavana tenatenan'io dia lay fitiavana antsoina hoe fileo, avy amin'ny matoanteny hoe fileo nazahoana ny hoe fity filia. Io de fitiavan'ny brala, fitiavan'olona mitovitovy, fitiavan'ny mpiray tanindrazana, fitiavan'ny mpiray fikambanana, tiako anao satria samy malagasy tsika, fity filia ny ampiasaina, tiako anao satria mpiray fikambanana ao anatin'ny sekolontsika, dia zay le fity filia. Fitiavana hoe tiako anao satria mazava ny antony itiavako anao, mpiray tanindrazana angentsika, mpiray fikambanana amin'ray aman-dreniny mpianatra angentsika, mpiara-mivarotra angentsika, misy tombotsoa resantsika ange, ahoana ny tsy itiavako anao, fa le mpifanila bodirindriny tsika, ahoana ny tsy itiavako anao, mpiray fiangonana tsika, fity filia zay, mazava tsara lay satria. Reo fity anakiroa reo de ny fity filia sy ny fity agape, na ny matoanteny agapao sy ny matoanteny fileo de samy ampiasain'ny Jaona amin'ity toko fa raiky amby roapolo ty.
raha lahatra de zao lay fity filia de le fitiavan'olombelona, lay fity agape de le fitiavan'Andriamanitra, lay matao teny hoe agapao. Eto ary de zao ny zavatra mitranga. Nametraka fanontaniana voalohany Jesoa rehefa sakafo izy de io Jesoa tamin'ny Petera, ry Simona zanaky Jaona, moa no fitiavanao ahy mihoatra no fitiavany reto. Dia fity napetraky fanontaniana napetraky Jesoa voalohany de hoe ono ary Petera, enao ve ty amin'ny fity agape? La nampiasa ny voambolana voalohany zany Jesoa. De namaly Petera, valiny voalohany, eny tompoky anao malala fa ty anao aho. De ny mahagaga de zao fity filiany nampiasain'i Jesoa. Ny fity filiany no navaliny Petera. Zany hoe Jesoa zany miteny an'i Petera aminay ono ary Petera, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavany reto, zany hoe moa ve ny fitiavanao ahy ty amin'ny fity agape ve ianao? De Petera mamaly manao hoe eny tompoko, fantatrao fa ty anao aho, ty anao amin'ny fity filia. Fitiavana andrasan'i Jesoa fity agape, fitiavana valiny Petera fity filia. Fanontaniana faharoa, nametraka fanontaniana ndray Jesoa, ono ary Petera, moa ty hava ianao? Mbola nampiasain'i Jesoa ihany fity agape, mbola ty amin'ny fity agape ve ianao? Fanontaniana faharoa, valiteny faharoa no meny Petera, eny tompoko, fantatrao fa ty anao amin'ny fity filia. Io zany de efa tsy mitovy, tsy kisendrasendra fa ny fitansan'ny Jaona io atao teny io na io lay anarany eto lay fitiavana. Jesoa miandry fity agape amin'ny Petera, Petera kosa mamaly amin'ny fity filia. Toy ny teny zany Petera manao hoe Tompo fantatrao fa ty anao angiahy, saingy tsy vitako ny mity anao amin'ny fity agape, fity filia ihany. Tiako anao satria mpampianatra, tiako anao satria ianao nge mikarakara, tiako anao satria samy Galiliana tsika, tiako ianao satria samy mpiray tanindrazana tsika, tiako ianao satria zao ianao nanao an'izao tamin'ny fiainako. Zay le fitiavan'i Petera. Jesoa kosa miandry azy manao hoe ono ary Petera, ianao ve tena ty amin'ny fity agape hoe ty ahy tsy misy fepetra, ty ahy tsy miandry tompontsony ininona? Ano fahatelo mamperitreritra de zao rehefa nametraka fanontaniana fanotelony Jesoa de fity filia am'zay no napetrany. Eny ary Petera, moa ty hava ianao? De fity filia na filio na lay fitiavana filia nandrasan'i Jesoa tamin'ny Petera. De namaly Jesoa, namaly Petera, hoy ny filazan'ny Jaona azy hoe de nalahelo indrindra Petera, de niteny manao hoe eny tompoko, fantatrao fa fity filia tiavako anao. Zany hoe nekeny Jesoa lay fitiavany Petera, tsy takatry Petera lay fitiavany Andriamanitra, le agape. Toy ny raha dika zany la heviteny de zao Andriamanitra miandry amintsika fity agape, itsika tsy manana fa tsy fity filia, itsika tsy afaka tia an'Andriamanitra tahaka ny fitiavan'Andriamanitra atsika, fa mandrakariva tokoa sika de zao fitiavana ateraky ny tompontsoa aza ndray, mety fitiavana mampalahelo kely mihitsy ny tiavantsika an'Andriamanitra, mety fity filia hoe za Andriamanitra tianao, kenao kosa nge Andriamanitra namela ka eny za tianao satria anao nge manome sakafo, ianao mikarakara, manome fahasalamana, tianao Andriamanitra satria za mila zavatra koa nao kanesako any aminao, tsy maninona zany fa fity filia zany. Saingy zao mahafitiavana an'Andriamanitra de neken'Andriamanitra zay fity filia ny Petera zay, de izy manao hoe eny ary, tena moa tia amin'ny fity filia tokoa va ianao? Moa ve tena tia tokoa ianao? Raha ohatra ka omeko zavatra ianao de sa tia ve ianao? Fa ndraindray ara mbola tsy zany tsika. Ndraindray ara manome zavatra tsika Andriamanitra, mikarakara tsika Andriamanitra, mamelona tsika Andriamanitra fa zao mbola tsy tiatsika ihany izy, fa mbola ny zavatra omeny atsika ny tiatsika azy, tiatsika noho izy. Zay mahatoka amin'i Jesoa eto, nidina ka niteny tamin'i Petera hoe moa tena tia amin'ny fity filia va ianao? Rehefa tsy tratranao ara lay fity agape hoe tia an'Andriamanitra amin'ny fo manontolo, tsy miandrina inona na inona, moa ve tena tia amin'ny fity filia izay tonononao io tokoa raha ve ianao? De nalahelo Petera, afaka malala. Inona no afatra tiany Jaona ho lazainy izao? Andriamanitra de tiatsika amin'ny fity agape, tena tiatsika amin'ny toetratsika maha isika tsika io, de tian'Andriamanitra isika. Ary izay fitiavatsika an'Andriamanitra eken'Andriamanitra io, zay mahafitiavana an'Andriamanitra.
Andriamanitra tsy avy tsara, Andriamanitra tsy nanome moral ny Petera. Jesosy manao hoe ianao kongena mavika impiry, ianao nge tsy mahatoky. Tsy izay mihitsy fa ny ekeny Jesosy, lay fitiavana mampalahelo kely ny Petera iny, lay fitiavan'olombelona mety miova iny teny ekeny Jesosy ny raisiny. Atria afaka malala ny toetra an'Andriamanitra. Andriamanitra ndia izao tia antsika izy, ary amin'izay toetra itiavantsika an'Andriamanitra de mahatoky antsika izy. Hoy Jesosy isaky miteny Petera manao hoe, rehefa avy miteny Petera hoe fantatrao fa tianao aho, de hoy izy manao hoe zao ara no izy fa ano ary ny ondrikeliko, zao ara no izy andraso ara ny ondriko, ary zao ary ny izy fa ano ara ny ondriko. Zany hoe raha vao miteny Petera manao hoe za tianao, de zao asanao terak'izany. Hotsika manao hoe olona manahoana ary manaraka an' Jesosy? Olona tian' Jesosy. Ary rehefa tian' Jesosy ianao, na ahoana ny fatra ny fitiavanao an' Jesosy, na fity agape io, na fity filia io, de zao no izy omen'Andriamanitra asa ianao, omeny Jesosy asa ianao. Ny olona tenenin' Jesosy hoe avia anaraka de zao olona tian' Jesosy, ary ekeny Jesosy io fitiavantsika. Ndraindray mety hoe tsy mahavita araka ny tokony ho izy io, ndraindray le fitiavana kely mampalahelo mety ho miova, mety ho mora resy, mety mora andalovan'ny fizahanttoetra. Ekeny Jesosy io fitiavana io, ary tsy vitany ekeny io fa zay ny faharoa, itokisany io. De izy manao hoe omeko, na izay ara ny fitiavanao de zao, na fity filiara ny fitiavanao fa tsy fity agape de zao omeko asa ianao. Afaka malala ny fanontona an'Andriamanitra de mahdrefy hamantarana ny fitiavantsika an'Andriamanitra. Ny fitiavana de miteraka asa. Na inona de zao, ny fitiavana rehefa ao anatin'ny olona ny fitiavana de miteraka asa mandrakarivo zay. Zay mahatonga an'i Paoly miteny fa ny fitiavan'i Kristy no manery anay. Rehefa misy olona tia olona anankiray de zao tereniny fitiavana iny izy hiasa, tereniny fitiavana iny izy hanao zavatra. Ary de eto afaka malala dia izay ko ny tian'ny tompo aseho hoe rehefa tian' Jesosy ianao de irainy ny asa ho azy, irainy manao zavatra eo amin'ny toerana tokony isy azy. Ary zao ny nara mbola manazava an'izany lavitra manao hoe hanao asa lehibe noho izao azy izy, hoy Jesosy. Zany hoe hanao asa lehibe noho Jesosy azy tsika. De tsika mieritreritra hoe ahoana moa zany ny tenin' Jesosy zany? Za zay mpanoty ty, za zay tsy mendriky ty, za zay tsy mahay manahina ty, za zay tsy madio fo ty, za ty ve de hanao asa lehibe noho Jesosy? Ny valiny de zay, manao asa lehibe noho Jesosy tsika. Jesosy ange voafetra tao Palestine, amaho Jesosy olombelona io zany, voafetra tao Palestine. Fa izao ary isika izao tontolo zao no asain' Jesosy itorin'ny fiangonana filazantsara, hanao asa lehibe noho Jesosy itsika, satria eo ny fanahy masina, satria hitarika antsika ny fanahy masina. Afaka malala manaraka ny tompo ianao satria mpino dia mamaly ny fanontaniana, satria tian' Jesosy ianao, ary satria tian' Jesosy ianao de zao omen'ny tompo anao ny asa tandrifen'izany. Fa ny faharoa sady farany dia rehefa avy namiasy Jesosy de hoy izy amin'ny 7:20 ka hatramin'ny 8:20 manao hoe zao no lazaiko anao, raha mbola tanora ianao de nandeha tam'izay tianao, fa rehefa tonga kosa ny fahalebiazanao de olon-kafa no anikina anao, ary izy no hitondranao am'izay tsy tianao. Ary zany no ilazany mba anambarany fomba ny fahafatesany izay ankalazany an'Andriamanitra. Zany hoe ny fiainan'ny olombelona na inona de zao misy fetra. Tsy tanora foana ny olombelona. Zay no ambaran'i Jesosy eto. Oka ambara aminao ry Petera, fa raha manome anao asa nde zao olombelona nofo ianao, hiandry ny ondriko ianao, hamahana ny ondriko ianao. Fa izao ry havako, na iza n'iza de zao asehon'ny tompo eto fa nofo isika mety manapitra, mety melehibe, mety miantitra ara, mety mihosa ara. Tsika mantsy mieritreritra manao hoe ka za nge mpanompon'Andriamanitra, za tsy ankina amin'olona zany mihitsy za natao iankinana foana, za vahaolana foana, za tsia. Mety misy ny fotoana fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra
lasa miankina izy fantsiakina be de be ireo mpanompon'Andriamanitra mby amin'ny fisotrondronono tazanao ny rehidrehitra tamin'ny toriteny, tazanao ny rehidrehitra tamin'ny fampianarana, nanoratra boky maro, niankinana tamin'ny tolotsaina, na mety tolotsaina zao rehefa tonga amin'ny fahalembiazana de tazanao mihosa, tazanao tantanina, tazanao ndraindray ara le saina efa tsy mahatadidy tsony, ndraindray ara le saina efa tsy azo anterana tsony satria manapetra ny olona. Asehony Jesosy zany fa izao tsy anjely akory ianao raha mitoro ny filazantsara, tsy hoe tsisy kianina akory ianao ka dia tsy iova, tsy ontsina mihitsy ao anatrehan'ny fotoana, fa iny tompo manao hoe handaitra aminao io fotoana io. Andriamanitra ihany tsy mandaitra amin'ny fotoana, Andriamanitra tsy mety miantitra, fa ny olombelona mandahitra amintsika amin'ny fotoana de miahosa tsika. De rehefa nilaza zany Jesosy de miteny anao hoe avy manaray ahy. Afaka malala ny tompo io de maneho fa tia tsika izy, tia tsika ao anatiny io fetratsika io isika voafetran'ny fotoana, voafetran'ny toe-javatra maro samihafa io tsika tiany Jesosy, io ny tian'ny tompo anaraka azy. De afaka malala manomboka ny herinandro mpino ianao, tia ny tompo, tao amin'ny tompo anaraka azy, tanterao ny asany amin'ity herinandro ty indray, tanterao ny asany zay tsy mitodika amin'ny tenanao, tsy asa natao ho an'ny tenanao mahasoa ny tenanao ihany, fa asa mahasoa ny hafa. Ivavaka sika. Tompo misotranao zahay, misotranao fa ianao de tianay noho ny fitiavanay ianao, tsy nay tianao zahay, raha tsy efa ianao no nanatona anay tamin'ny hazo fijalianao ka namelona anay hanana fiainam-baovao hitiavanay ianao Andriamanitra. Vaovao ny herinandro tompo, mametra-panontaniana aminay ianao, mo tianao vazahay ary dia tao aminao zahay hanaraka anao. Tompo de tehirizy ho tiam-ponay ny fitiavana anao zay anjary fitiavana namana makivaky ity herinandro ty. Ataovy tiam-ponay mandrakariva ny fitiavana anao zay hanjary fitiavana ny asa, ny mpiarabelona, ny tontolo iainana. Ataovy ty anatinay ny fitiavanao mba hitombonay amin'ny fifaliana. Anjaka Jesosy amin'ny fanahinao masina, aza mahafoina mahasaraka anay ianao. Da io ny isan'andronay, da io ny fanoloran-tenanay ary arovo zahay. Eo anay ny fiadanam-po amin'ny herinandro ty ary ampahomby azo zahay. Esory zay rehetra sankatsakana tsy iadananay, tsy hifalianay ary ataovy ambany fahasoavanao zay kasainay rehetra. Sao ta Jesosy.